Ie, efa vita indray zany ty escalier anankiray miakatra ato ity, dia vita zany zao ny escalier rehetrarehetra miakatra any amin'le dalle voalohany zany. Somary ngezangeza ihany le escalier, le na ny valeur-ny ary ngezangeza ihany a, fa ny fanentanana atao amintsika fotsiny zany de ty hoe tsika M 7000 zany, ho an'izay rehetrarehetra efa nanao hatramin'izay nefany a nisy fitsaharana kely de toromarika hoe tsy voatery hoe tsy maintsy hanarina an'le trosa tany aloha zany ianao fa rehefa malalaka indray de azo tohizana ihany hoe manomboka eto indray ihany manao de azo atao foana zany le izy fa tsy hoe hoe tena tsy ahafahako manao, mbola tsy voaveriko le trosa tany aloha satria mety sakana iny. Iny no mety sakana zany fa afaka manao foana ianao zany hoe ah eto indray aho hanohy zany de manao, fa le izy nge tsy akory ny hoe ho takiana aminao le tsy natao tany aloha e, tsy takiana le izy fa mety misy fahasahiranana mahazo anao a, de zay fahasahiranana zay a mety efa mba mivaha de manohy indray ianao zany am'le ezaka efa nataontsika hatramin'izay zany. Ho an'le mbola hanohy kosa. De ho an'izay mbola te hiditra koa de malalaka foana zany ny asa zany, tsisy hoe efa mikatona na hoe tsy afaka hanohy intsony zay nanao hatramin'izay fa mbola mitohy foana ny asantsika ary mandeha tsara izy ato zany zao, de isaorana koa ny tsika mpandray anjara rehetrarehetra, isaorana koa ny mpiasa rehetrarehetra zay mbola manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny asa atao eto arak'izay ananantsika eo. Io tonga ny hoe mason-tsokina zay kely ananana foana no ahiratra de rehefa misy eo de mitohy foana ny asa zany fa tsy mijanona zany le izy fa mandeha isam-bolana. Misaotra, misaotra e, misaotra be dia be nanoro nampianatra e, nanome ny lakile fanalahidy amin'ny paradise nomenao anay, fisaorana nalikise no ino atolotray. Misaotra, misaotra e, misaotra be dia be nanoro.